Am-perinasa, manao fanaraha-maso ny fitsinjarana ireo fanampiana ara-tsakafo sy fanampiana tsy ara-tsakafo ny ekipan'ny komity mpanara-maso manerana ireo toerana andefasana ny fanampiana voaangona eo anivon'ny BNGRC, taorian'ny hetsika tolo-tanana fito febroary teo. Nozaraina enina ny tondrozotra ny lalan'ireo kamiao mitaona ny entana manerana ireo faritra voa mafy tamin'ny fandalovan'ny rivodoza Cheza sy Fundi sy ireo faritra iharan'ny kere. Fitsinjarana an'le don azo tamin'ny Téléthon an, dia misy axe enina moa no natao amin'izy io. Ny axe Tana, Alaotra, Mangoro, Itasy, Bongolava, Tana, izay ny axe zéro an, axe axe voalohany Tana, Betsiboka, Boeny, Tana, camion io an, camion daholo mitondra an'ireo entana ireo any an. Ny axe faharoa Tana, Sofia, Diana, Tana, misy camion iray koa io an. Ny axe fahatelo Tana, Mel, Menabe, Melaky, Tana, misy camion roa io an. Ireo dia nandeha tamin'ny 13 février, 13 février daholo, dia 12 février ity Tana Menabe ity. Ny axe fahaefatra Tana, Amoron'i Mania, Haute Matsiatra, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana, Tana. Misy camion roa koa io nandeha tamin'ny 14 février. Ny axe fahadimy Tana, Atsimo Andrefana, Tana, misy camion efatra io nandeha tamin'ny 13 février. Ary ny axe fahenina, Tana, Ihorombe, Androy, Anosy, Tana, nisy camion fito nitondra an'ireo don ireo mankany amin'ny toerana ireo tamin'ny 14 février indray koa io. Tsy ampy ny tranolay andraisana ireo traboina, hoy hatrany ny eo anivon'ny BNGRC. Mitombo hatrany anefa ny isan'ireo traboina, taorian'ny rotsak'orana nifanesy tato ho ato, ohatra amin'izany ny eny Mandroseza izay misy traboina 20 isa, ary any Ambatondrazaka izay misy traboina miisa 1500 amin'izao fotoana izao. Tokony ho malina hatrany ny vahoaka tsirairay noho isika mbola ao anatin'ny vanim-potoanan'ny fahavaratra, hoy ny eo anivon'ny BNGRC. Ny andro tsy dia mihatsara loatra dia mbola manao antso lava amin'ireo mpiara-belona amin'ny raha sanatria misy fiakaran'ny rano dia mba iangaviana hanantona an'ireny toerana avo ireny mba hitsimbina amin'ny ain'olombelona. Zao moa ny rano moa zao no hita misy samy miakamiakatra e. Raha ny antontan'isa vonjimaika ho an'Antananarivo, taorian'ny fandalovan'ny rivodoza Fundi, dia miisa 4287 ireo traboina, telo no namoy ny ainy ary trano telo kosa no rava.